Tsy fitemo le hoe na ankolaka fa tena fifaliana ny fandraisany eto. Ataontsika tsikitsiky be ho an'i Jesosy androany. Feno fifaliana ny fonao. Boky ny Filipiana rehetra dia manambara sy mampianatra ny momba ny hoe fifaliana marina. Ny fanananao fanahy masina dia tsy mahatonga anao himotomototra fa mahatonga anao hifaly foana satria efa ampahafantarin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahy masina aminao izay manana ny fanahy masina sy feno ny fanahy masina ny programan'Andriamanitra miafina indrindra. Dia tokony hifaly foana tsika. Isaky ny mahafantatra tsy ambaratelon'Andriamanitra ianao dia manino tokony hitsika foana hoe zay indray Andriamanitra ary indrindra indraindray na tsy voatery fantatritsika raha ny zavatra mety hitranga dia tokony hifaly tsika satria nahoana fantatsika ilay Andriamanitsika fa Andriamanitra tsy mba manary an-dalana izany. Raha mino an'izany ataontsika tehaka mafy be ho an'i Jesosy androany sady amin'ny fifaliana dia atao hoe alleluia! Eny Jesosy ataontsika hitsangana raha sitraka ao dia hivavaka tsika ampientanentanana amin'ny fo tena tobotoboka be ho an'i Jesosy atao fotoana anankiray tena efa tsy andronao sahady indray nionanao amin'Andriamanitra androany. Ohatran'ny hoe fotoana anankiray tena anehoanao ny tena fitiavanao lalina an' Jesosy indray ty fotoana ity. Nanao sakrifisy tsika rehetra tamin'ny endrika be dia be. Mety nandeha tongotra ianao, mety nandeha bisikileta ianao, mety nandeha moto ianao, mety nandeha taxi be ianao, mety nandeha ligne 11 koa ianao, tsy manino izany zavatra izany fa zao mientanentana tsika satria vonina indray ny anomehany tsara indrindra ho an'i Jesosy. Dia ilay fo tena efa mibitabitaka amin'ny fifaliana tena te handray an' Jesosy be mihitsy. Amen. Salamo faha 210 no vakitsika 1:1 ka hatramin'ny 10 rehefa avy eo. Salamo 111 1:1 ka hatramin'ny 10 fa zao ataontsika hivavaka. Hivavaka tsika dia sokafy tsara ny fonao androany ho vonina tsara eo amin'Andriamanitra. Vavaka tsika ary. Andriamanitra arainay tsara indrindra. Andriamanitra fitiavana ianao satria nalefanao Jesosy Kristy ho famonjena nay tsiraray avy. Tao anaty fotaka ny fiainanay taloha kanefa indro ianao tsy mba nikajy ny tananao akory ny tsingitsingina nandray anay nampialanay tao fa nijanako mihitsy ny navelanao nidina hitondra ny fahotany zao tontolo zao mba hahafahanay zay rehetra mino anao, zay rehetra mandray anao, zay rehetra manaiky anao mandova ny fiainana mandrakizay. Misaotra Jesosy, misaotra ny amin'ny fitiavanao be dia be, misaotra ny amin'ny famatsianao hery anay, misaotra ny amin'ny famindramponao Andriamanitra. Alleluia! Misaotra ny amin'ny fitiavana tsy hainay refesiny, tsy mety ritra isanandro avelanao eo amin'ny fiainanay Andriamanitra. Jesosy eo mahagaga Tompo fa ianao ilay Andriamanitra tsara indrindra dery ny fiainanay tsiraray avy. Misaotra ny amin'ny fitiavanao be dia be, misaotra ny amin'ny famindramponao. Tena tiana ianao Jesosy. Ataontsika araka nambaran'izany ao anatin'ny fotsika tena tiako be ianao Jesosy. Mety tsy haiko Jesosy indraindray manambara an'ilay izy amin'ny alalan'ny teny mety indraindray tahaka ny zaza te hiteny be fa tsy ampy ilay vocabulaire Andriamanitra. Dia amin'iny fotoana iny Andriamanitra tsapako hoe tokony hiteny am-panahy. Jesosy feno fitiavana anao ny foko Andriamanitra. Feno, tena hoe feno Andriamanitra. Tsy mbola nahita ty tahaka ny fitiavanao Andriamanitra. Tsy mbola nahita ary tsy ahitanao ovinanao viana Andriamanitra fa ampy ianao. Ampy ny fitiavanao Jesosy. Misaotra Tompony amin'ny asany tsiraray avy. Indraindray zay mety tsy mahay mankasitraka ny zavatra efa nomenao anay. Indraindray zay mety mieritreritra foana fa tokony ahazo mihoatra izahay. Kanefa mety tsy hainay akory ny zavatra ny mankasitraka an'izay efa natolotra ao Andriamanitra. Ny toetra ny fonay Jesosy mila ahitsy, mila amboarina. Ary izay angamba ny mahatonga anao amin'ny teny hoe tandremo ny fonareo mihoatra noho ny zavatra rehetra tokony tandremana fa avy eo ny havian'ny aina. Tompo, aoka ny fanapa-kevitra Jesosy ifamatotra aminao mandrakariva. Aoka ny fomba fiteninay Jesosy anambaranao sahady. Aoka ny fihetsika Jesosy ahitana ny fahatsaranao isanandro Andriamanitra. Aoka ny toetra ny fonay Andriamanitra ho tahaka ny fidobodoboky ny bateria manambaranao Jesosy Kristy. Aoka ny vavanay Andriamanitra manambara melody mampitena hoe mampaniditsidina ny fanahinay rehefa eo amin'ny fanatrehanao Andriamanitra. Aoka ny fitiafan'ny tananay Andriamanitra ho fampientanentanana ny toetra ny fonay hitodika makany aminao mandrakariva Jesosy Kristy. Aoka Jesosy tena hoe ho feno anao zahay. Raha maka ny teninao zay Jesosy dia amin'ny fo efa mangitakitaka sahady, efa tena hoe mientanentana be ny amin'ny fihaonana aminao indray androany Andriamanitra satria ianao eo foana ho anay Jesosy Kristy. Indraindray vokatra ny fahotana dia tafasaraka aminao zahay fa ianao mbola miandry anay Jesosy. Misaotra Jesosy, misaotra ny amin'ny fiandrasanao anay, ny amin'ny fitiavanao anay Andriamanitra. Fa na dia tsy mendrika ary zahay dia eo ianao Andriamanitra. Amin'ny anaranao Jesosy.
Amin'ny anaranao mpanjaka, ento ny vavanay, ento ny sofinay, fenoy ny fonay amin'ny alalan'ny teninao Andriamanitra. Anaro izahay, dia ampianaro indray izahay androany. Raha hivoaka eto izay rehefa mirava, dia aoka fo efa voahitsy ny tenin'Andriamanitra. Aoka ho fisainana, efa manaiky ny fitarianao Jesosy. Aoka ho lohalika, mpandohalika eo amin'ny fanatrehanao amin'ny fotoana rehetra. Miankohaka sy miaiky ny fahalebiazanao. Dia amin'ny anaranao mpanjaka avy indrindra masina mandrakizay. Alleluia. Amen. Atao tsika tehaka ho an' Jesosy ihany raha sitraka ao. Atao ve mbola tsisy tehaka ohatran'izany mihitsy mena ho an' Jesosy. Yes. Sôhatra Jesosy. Salamo faraka 12 andiny voalohany ka hatramin'ny 10 vakitsika. Amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Hideran'i Jehovah amin'ny foko rehetra ao. Eo amin'ny fivoriana marina sy ny fiangonan-dehibe. Lehibe ny asan'i Jehovah, ka diniany izay rehetra mankasitraka azy. Madera sady malaza ny asany, ary ny fahamarinana maharitra mandrakizay. Manao izay ahatsiarovana ny fahagaga nataony izy. Miantra sy mamindra fo Jehovah, nomeny hanina izay matahotra azy. Tsarova mandrakizay ny fanekeny. Ny herin'ny asany nasehony tamin'ny olony, tamin'ny nanomezany azy ny lovan'ny jentilisa. Ny asan'ny tanany dia fahamarinana sy fitsarana. Mahatoky avokoa ny didiny rehetra. Mitoetra mafy mandrakizay doria ireny, fa natao tamin'ny fahamarinana sy ny fahitsiana. Manatitra fanavotana ho an'ny olona izy. Efa nanorina ny fanekeny ho mandrakizay izy. Masina sy mahatahotra ny anarany. Ny fahatahorana ny Jehovah no fiando ampahendrena. Fahalalana tsara no ananan'izay rehetra mankatoy izany. Maharitra mandrakizay ny fiderana azy. Amen. Dao tsika hitehaka ho an' Jesosy sady teny hoe maharitra mandrakizay ny fiderana ianao Jesosy. Maharitra mandrakizay ny fanompona ianao Andriamanitra. Ny fiankofanay dia mandrakizay Jesosy Kristy. Tsy amin'ny fotoana izay eritreretinay hoe metimety aminay, fa amin'ny fotoana rehetra Jesosy. Tompo, ny amin'ity fotoana ity Andriamanitra dia aoka ho temboka fanombohana indray ho anà, ho anay rehetra, ho an'ny tsirairay avy. Fanombohana ny amin'ny fanomezana ny tsara indrindra ho anao Andriamanitra. Aoka izay Andriamanitra hosa an'olotra izay mendrika ny voninahitra ao. Aoka tsy asianay kajy, tsy ho kajikajianay ny zavatra ny tany, na ho tsitsianay, fa tena hoe laninay ny herinay ho anao Andriamanitra. Satria fantatray Jesosy fa rehefa mikambana aminao izahay dia tsy ho ory hery mandrakizay, fa ianao mihitsy no mpamatsy hery amin'ny fotoana rehetra Jesosy. Tsy ahoanay izay zavatra nivelana, tsy maninona izay zavatra renay, tsy maninona zavatra mety ambaran'ny zava-mitranga, ny situation maro samihafa Andriamanitra, fa ny zavatra azony antoka dia izao. Ianao mihitsy niteny tamin'izany fotoana izany, niady hevitra amin'ny mpianatra. Raha zany ny fepetra, olona tahaka ny ahoana ny afaka miditra any an-danitra. Zavatra teneninao Jesosy Matthieu 19:26 dia milaza hoe zany dia tsy hain'ny olombelona, fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Za koa mihitsy Jesosy fa amin'izao fotoana izao dia mbola hainao ny zavatra rehetra. Betsaka ny zavatra tsy hainay, ary eo amin'ny zavatra tsy hainay mihitsy Andriamanitra no tianao hanehoana fa ianao no Andriamanitra. Ianao mahefa ny zavatra rehetra. Ka tononiko amin'ny anaranao Jesosy Kristy, no ilay Andriamanitra ny tsy hay atao, nao ka haneo fahatsarana sy fahagagana indray eo amin'ny fiainam-panahinay sy ny fonay sy ny momba ny tsirairay avy androany Andriamanitra. Dia hiteny izay Andriamanitra hoe mitenena Jehovah fa miendra izahay zanakao, miendra izahay, vonina indray izay ny anaraka anao Andriamanitra, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ndao tsika hika alleluia mafy be isa roa telo. Alleluia. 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 Jesosy tsy ny volanay ihany, tsy ny talentanay ihany, tsy izay tianay omena Jesosy, fa ny aminay rehetra mihitsy Jesosy no efanao. Raisy Jesosy ny aminay ho fanatitra velona, ankasitrahana masina, voatokana ho anao. Satria anao ilay Andriamanitra tsy aroroparatsiana, Andriamanitra masina, masina, masina ianao. Raisy ny aminay rehetra ary androany Jesosy dia izay varavarana tsy avy aminao dia aoka hikatona avokoa, fa ny varavaran'ny lanitra ao no aoka hisokatra androany Jesosy eo. Aoka ny andon'ny lanitra Jesosy anenika ny fonay sy ny fiainanay tsirairay avy androany. Ka niza tonga eto mangetaeta miandrandra anao Jesosy dia tsisy ho disy fanantenana.
fa andray ny hery avy aminao, andray ny hery ny fananao Jesosy, ahafahanay mandeha indray araka ny sitraponao, araka ny teninao Tompo. Tsy tsitsitsitsy Tompo, fa tena andeha araka ny fonao, olona araka ny fonao izay tsy misy fepetra Jesosy. Aterinay ho anao ny aminay rehetra Jesosy. Amen. Ateriko ao an-tranonao, ny ampahafolokarena, zay no tianao, zay no tianao. Na iovitrovitra zany tany, na iororo ny firenena, fahitanao, hahitanao. Voainy vavahadin-drano ny lanitra, andenanay, sakafony fonao, andenanay, oh yeah. Voainy vavahadin-drano ny lanitra, andenanay, sakafony fonao, andenanay. Voainy vavahadin-drano lanitra, voainy vavahadin-drano ny lanitra, andenanay, andenanay, zamitsy Tompo. Voainy Jesosy, andenanay, andenanay. Havelao irakera, havelao itubatubaga, ny ranon'ora-pita ivatravatra havelao irakera, havelao itubatubaga, ny ranon'ora-pita ivatravatra voainy vavahadin-drano ny lanitra, andenanay, zamitsy Tompo.
Ndanu nilanita andenanai Hote socio Sei fanare la tira capa Iresina Arutaye Tinjai andenanai Andenanai Te socio fuai Fuai te socio andenanai Fahazarana Jesosy fa tena irehatra atao anatinay tokoa ny ianao ny sitraponao aza velanao ionina hijanona amin'ny toerana anankiray izay Jesosy fa voleo mihitsy ny etaeta ty anatinay mba tena maniry androso isan'andro Tompo atateraka ny teninao milaza hoe ia mazava tahaka ny fitatavonana mandrapatonga ny fitatavonany masoandro tahaka n'izany ny faniriana ho anay Jesosy mba ho fahazavanao ho filazantsara satria izay dia solo-tenanao mandehandeha Jesosy mifona raha indraindray Tompo tsy ianao no hita à travers anay tsy ianao no hita à travers ny fiteninay amin'ny fisainanay amin'ny fiakanjonay Andriamanitra androany Jesosy fotoana hiverenana indray omeo ny fanahinao zay satria ny fanahy nomenao anay dia tsy fanahy osa fa fanahy mahery vonizay ny androso indray Jesosy vonizay Jesosy ny rehatra ho anao osory sy tario zay tsy manatena olona zay Jesosy hanosika anay tsy miankina amin'ny olona zay Jesosy ampandroso anay fa miankina amin'ny fafenony fanahinao zay fantatray fa eto zany fanahinao zany eto zany Jesosy ampahery anay indray fanahy meu hery aho fanahy velum aho aza velirery aho
família não isana tua nome queria amini santi não lazao yan sa fanayo umewere okay no ira mafian fanayo velo miau azaveliao família não isana tua nome Santi now, wanyamini, yantoniza mua. Fianau ire, Jesus. Fianau ire, nyasakaisa quiza. Usulicitari, wow. Fianau no antenai, fianau no antenai. Fanayo mewera Fanayo mewera Fanay masno velume oh azafelirea mirandau isa tua no amike Amini santi now, wanyamini, yantoniza mua. Fianau ire, usurindaya. Fianau tupo, Jesus androande porofo mivainga ny fahatsaranao famindramponao tsy miala aminay tsy misy mendrika izay na dia iray akory aza Jesosy fandreto izay olonao mijoro eto anatrehany seza fiandriananao masina sahy manambara fa ny fahasoavanao matoy izao anay efa tany anatin'ny aizina indrindra izay Jesosy tany anatin'ny fangijana tany anatin'ny ditra tany anatin'ny fanompontsampy Jesosy matsiaro favovonjy ary tena zany tokoa izay Jesosy tsapanay mikorina amin'ny fiainanay isan'andro isa-tsegondra isa-minitra zany fitiavanao zany fitiavanao zany mbola misitona anay androso Jesosy anatona anao tsy noho ny amin'ny asanay Jesosy tsy noho ny amin'ny fahamarinanay fa noho ny amin'ny famindramponao iza moiza izao mihoatra noho ny falebiazanao zao le tsy mendrika anao
Androko sisa izao Sizayarako aminao Dia mbola famindramponao Asan-dratany amin'ny lanitra tananao dia okenao ilaza amin'ny androany Fara izao no toy izao Tsisy avy amiko Jesosy Tsisy avy amiko fa avy aminao Zaho lay tsinotsino Zaho lay tsinotsinona Lay tao an-dabaky liona Fanatsakanao Ozanakao Fara izao no toy izao Jesosy dia tsisy avy amiko Fara izao no toy izao Tsisy avy amiko Tsisy avy amiko fa avy aminao Zaho lay tsinotsinona Tao an-dabaky liona Indro natsakanao Fahasoavana Timbola nun famindramponao Tokony fanotronana Fizanotoanao Tsisy azo arinaminao Miakiny falebiazanao Betsaka Jesosy Sotra Jesosy fa ninina vesatry ny lasanay Ianao no efa milaza Jesosy fa tsisy nitsarovana na dia kely akory Soratanao boky ny fiainana ny anaranay Jesosy Natsanganao ny zanakao zay Androany kosa Jesosy dia manamafy ny fanoloran-tenana eto anatrehanao zay Ilaza aminao ny aminay rehetra Jesosy Fa tsy ataonay filan-dratsy mahita ianao Fa ataonay tompo antom-pisina sy antom-pahavelomana Ka ninona idona, ninona hiatra Jesosy
ninona iseho ninona tsy iseho Jesosy dia efa anao izay hatramin'ny farany. Voadinay aminao zany Jesosy Kristy, ilay tianay, ilay apakatra anay, anao hatramin'ny farany izay. Eny Jesosy. Tiako anao tena mamiko tena tiako indrindra malala ny foko ianao Jesosy tsy atakaloko an'izany iza tsy hosoloko ninonine hatramin'ny farany ny atsika sy anao hatramin'ny farany. Tiako anao Jesosy, tiako anao lazao amin'izany tena mamiko tena tiako indrindra malala ny foko ianao Jesosy tsy atakaloko an'izaniza Jesosy tsy hosoloko ninonine hatramin'ny farany ny atsika sy anao hatramin'ny farany. Lazao amin'i Jesosy afoko izay mamin'ny foko ety Jesosy, afoko izay maminy foko ety dia omeko anao landao ay azy izao tontolo izao zao tsy alaminao. Mety ho faly, mety malahelo a Jesosy, nafaly ao nalahelo ao telefony anao narary ao nani ao silozanao ka ity ao mivoary fa anao hatramin'ny farany. Tiako tiako feokira dia voz ny fanoloran-tenanao tenena amin'i Jesosy. Indro ao anao tompo afoko izay maminy foko ety Jesosy dia omeko anao, afoko izay maminy foko ety dia omeko anao, indro omeko anao ndao ay azy izao tontolo izao zao tsy anao nafaly ao deo vonay anao fa anao hatramin'ny farany
Alleluia. Mino afahatra amin'ny farantsika. Tsy ala amin'i Jesosy. Ninninona midona, ninninona tsy midona, tsisy miala eo. Alleluia. Manasanao azo toerana tompoko azafady. Tonga amin'ny fotoana fijona vavolombelona tsika. Mandroso tompoko. Voninahitra ho an'i Jesosy Kristy irery ihany ny ahafahako mijoro vavolombelona eto androany. Misy zanako mianatra ny Canada dia efa ela be izany mitady petit boulot zany hoe zany eny mba te ahita asa. Dia ngamba toka efapolo angamba ny CV napetrany. Dia ndray azoma zay dia ozy izy hoe zany eny kivo izy fa tsy mety mahita. Dia ozy izy aho hoe mivavao dia mahita fa alohany andehanany lao hanao entretien dia atsovy dia natsony ndray azoma tokotokony amin'ny 9 alina eo aty amintsika dia nandoalika zay sy taty voahirana. Dia nandoalika be dia hoe Andriamanitra mba omeo azy raha asoa azy ty zavatra ty asa ataony angatahany ty. Dia natory aho rehefa avy eo dia voninahitra ho an'i Jesosy Kristy fa vao maraina nijery telefônina dia ozy izy hoe voaray zany eny. Sotra to. Alleluia. Andao tsika itiaka mafy be amin'ny voninahitra ho an'i Jesosy. Alleluia. Mandroso tantily aho. Voninahitra ho an'i Jesosy zany ny ijoroako vavolombelona eto fa tamin'ny talata talohan'ny 19e anniversaire dia torana teny an-dalana zany ilay zavikeliko nefana izy hanala fanadinana nanomboka ny alatsinainy tao aorianan'ilay 19e anniversaire iny. Dia rehefa nanantona amin'ny mpanompon'Andriamanitra dia niaraka mivavaka izay dia ozy hoe mandana ozy izy fa tsy maninona tsony io zaza io. Nefa ilay zaza zany isaky ny tonga ao an-trano dia sady atsatra be no tsy mahavita ninninona no tsy mahasakafo. Dia rehefa nandeha ny fanadinana dia tena natanjaka be izy tsy naninona ary afaka fanadinana somatsara. Dia voninahitra ho an'i Jesosy. Dia nandeha nitady dokotera ihany izy izay zany ny asabotsy taloha ilay 19 mino fa hoe zaho izy mama hoe tany amin'ny dokotera ihany. Nandeha tany amin'ny dokotera izay tsy nentina hita bus tsy nentina hita dokotera. Alleluia. Alleluia. Voninahitra ho an'i Jesosy. Manaraka izay dia tamin'ny asabotsy alohan'ilay 19e anniversaire iny ihany dia nahita fampahitana fitia zany nakany an'ilay 19e anniversaire. Nefana za zany nieritreritra hoe tsy maintsy hikarakara anazy amin'ilay fanadinana ka dia tsy maintsy hifo maraina. Dia teo zany farisahirana. Rehefa niantsa an'ilay olona nitaizan'ilay zokiny zany dia ozy ilay olona hoe tongava aty nareo mianaka ozy izy raha pitsy maraina dia hoeto aty ilay zaza dia hoeto daholo ny zavatra ilainy rehetrarehetra amin'ny fanadinana fa raisina hiatanana izy manomboka ny andro anomboa amin'ny fanadinana mandra-pavitany. Dia lamina teo zany ilay fandanana tany amin'ny 19e anniversaire dia voninahitra ho an'i Jesosy. Fahatelo manaraka an'izay zany dia ty tarehako ty tao anatin'ilay 19e anniversaire iny dia tsy fantako hoe naninona nahazo azy fa nangididy be tena tsy nahazo aina mihitsiny ako. Dia tamin'iny dia nanantona amin'ny mpanompon'Andriamanitra tao dia nisy teniny lazainy nampitenen'i Jesosy anazy zany. Dia ataovy ozy izy mandritra ny 3 andro izay zavatra izay fa ho afaka io. Dia rehefa nankatoa ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra dia natao ilay izy nandritra ny 3 andro dia tonga dia tsy nisy ninninona tsony ilay tarehy fa nijanona ilay nangididy. Dia voninahitra ho an'i Jesosy. Antsika itiaka mafy be ho an'i Jesosy. Alleluia. Alleluia.
Nijoroka volombelona tao voninahitran'Andriamanitra dia fiarovan'Andriamanitra tamin'ny zanako sy tamin'ny fiainako fa be dia be ilay izy fa anankiroa nijoroka volombelona noho ny amin'ny fotoana. Anankiray somary efa elaela avy teto amin'ny tranom-pokon'olona izay dia andeha hody niaraka amin'ny zanako anankiroa dia izany teny hoe andao andeha fa sao dia lasa izay dia tavela eo lahy dia za nieritra tampoka inona moa tsy hiverenako ibatabafla za tsisy atao any an-trano dia izay miverina lery nieritreritra hoe lasa izay dia izay mihodiny eto atsasakady manao batabafla lerika efa lasa efa ela be tany tsy fantatra hoe lasa aiza fa mivoaka fotsiny izy dia 6 ans le ray dia lasa tany izy dia efa tapitra daholo ny fibatana bafla dia efa lasa izy Josue dia tsy hita izy dia samy mizara zany dia pasteur Franck nakany datorindra nakany dia pasteur Herine nakany tsy hita dia tafapetraka tetsy miantso amin'ny pasteur Rodolphe fa tsy nahazo miantso tsy nahazo dia mipetraka tatsy ambadika tatsy tena very telefona mety vita ihany fa mivery zaza tena tsy vita mipetraka teo dia zay hoe ao ato dia manaraka makany an-trano dia nanontaniako ilay mpivarotra bakiraro voalohany tao tena nanaovana hita zaza nanao akanjo tsipitsipika orange dia hoe lasa ny azakazakany izy tomany be lasa any dia tonga tany aloha tany dia le faran'ilay mpivarotra tary nanontaniako dia hoe sao dia nahita zaza hoe nisy mibata teo izy dia nareo nisy olona mibata izy dia nateriny tany an-trano. Alleluia. Voninahitra ho an'Andriamanitra mamandraky tiany androany tsy fantatry izay olona izay hoe iza ilay mibata anazy teo andohana analakely ho any an-trano. Dia faharoa ny zanako anankiray somary hyperactif be izy manao zavatra be dia be izy mihetsiketsika foana dia ao an-trano izy dia nieritreritra izy hoe raha sindrio izy hanao savily amin'ity armoire ity dia naka kasine izy dia nataony teo amin'ilay alianina anankiray karetsaka ray dia teo izy roa za avy ny ambina baka tary hoe fa maninona koa ty armoire ity ka misy olona ao ambany misy olona memeby ao fa tsy haiko hoe ahoana nampiantona an'ilay armoire teo tsy misy latabatra eo aloha tsy misy seza eo ambany tsisy vaky le fitaratra nefa 3 porte palissandre le izy fantongilana teo fotsiny le izy niantona teo le izy dia misaotra an'i Jesosy fa marina ny teniny indray mpandeha tetsy amin'ny tranomanga hoe ho an'izay olona ato anatin'ity trano ity izy mety misy accident fa tsy afaty na zavatra ohatr'izany fa tavavoaka PTB le izy fa voninahitra ho an'Andriamanitra rery any Alleluia. Tsara loatra Jesosy, alleluia. Misaotra Jesosy ny amin'ny fiarovanao misaotra ny amin'ny tananao eo amin'ny fiainanay tsirairay avy ndaontsika hivavaka. Misaotra Jesosy ny amin'ny fampahitana fi, misaotra Jesosy ny amin'ny teny izay ampiteneninao mpanomponao fa marina eto amin'ny fiainanay kay zany rehefa mankatoa zahay. Misaotra Jesosy ny amin'ny fampahitana fity asa izay nataonao teo amin'ny zanak'ilay taty teo. Misaotra Jesosy ny amin'ny fanasitranana, misaotra ny amin'ny hery, misaotra ny amin'ny fiarovana tsy takatry ny saina. Misaotra Jesosy fa mety hoe mahatsaro teny izay indraindray hoe irery eto amin'ity tamin'ny fandalovana ity aika ianao eo foana Jesosy raisanao ny dera sy ny laza ary ny voninahitra mandrakizay. Misaotra Jesosy fa ianao nefa ny teny fa momba anay mandrakariva mba raha-pahatonga amin'ny fahataperan'izao tontolo izao. Raisy Jesosy ny dera, raisy ho anao rery ny laza ary ny voninahitra sy ny haja mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy amen. Ndaontsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy. Alleluia. Falmerabantsika indray amin'ny anaran'i Jesosy manasanao hitsangana ndaontsika hankasitraka ny tombo sy saotra azy hatrany ho fitohizan'ireo vavaka salamo fiankofana sy fiderana efa nataontsika tanatin'izao fotoana izao asanatony tananao dia sakafo an'Andriamanitra mifonao dia omeo voninahitra ny tompo isaora izy ny amin'ny herinandro ary tonga dia atambaro ny fisaorana fa amarana ny volantsika asanatony tananao dia misaoran'Andriamanitra mifonao manontolo raha amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta ndreto izay tao mifanatrehanao mankasitraka sy misaotranao ny amin'ity tontolo andro ity indray ny tarihanao anay hitantananao ny fiainanay sy tahianao anay
misaotra ny amin'ny herinandro vita ity indray a ny famaofao zavatra maro samihafa ao anatin'ny zavatra tsara sy ao anatin'ny zavatra evenina efa ratsy a dia tonga izay atao mifanatrehanao miteny hoe misaotra betsaka mankasitraka ary mame voninahitranao ny amin'ny fitantananao tsy diso fitondranao feno fahamarinana. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy ny amin'ny mois de juillet eny tompo asandratra ny tananay ankasitrahana ianao fa nanomboka ny janvier février mars avril mai juin ary ty juillet vity ty amin'ny lahady a dia misaotra betsaka nandritra n'izay fotoan'izay niteny ianao nampianatra ianao nanangana ianao nananatra nanitsy namalivavaka namatsy anay nikarakara anay tena hoe naneo fagagana teo amin'ny fiainanay nampahery anay nitondra fahazavana sy hafanana teo amin'ny fiainam-panahanay nao zay nampandrotsonao zay ary nomenao foana ny tombonary tahaka ny androany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy a Nazareta amen. Hoy ny boky mpitoroteny a ny Lamentation chapitre 3 verset 22 mpitoroteny toko fatelo ny andininy faharoa amby roapolo ny anaran'i Jesosy a ny famindrapon'i Jehovah ny tsy nahalany ritratsika fa tsy mitsahatra ny fiantrany vaovao isamarainy zany a lehibe ny fahamarinanao a amen. Tika ianao hanokatra ny fonao amin'ny fifaliana fa androany a dia misy zavatra indray a omanin'Andriamanitra ao anao amen. Androany a dia misy zavatra indray a ho asehon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao androany a mbola tsy tapitra matsy le journée tena ataovy misy fiomanina sy fibitapitana be ny anatinao any hoe eto amin'ny fanatrehanao Andriamanitra ao avozonao a isanandro zany amena satratony tananao ny famindramponao sy ny fitiavanao anay isanandro anao miay milazako hoe ampoanao avozinao anay Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy a misaotra ny amin'ny fanatrehanao indray andro any hariva misaotra ny amin'ny fivoriana misaotra fa mifanahanao no nitarika anay ho tonga eto misaotra ny amin'ny fahafahanay a avy any amin'ny tokantrano sy ny fiainany andavanandro tonga izay a manantona anao mame voninahitra anao indray tahaka ny amin'ny ditakarivo ty amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo a amen. Anio manokantsika dia nomen'Andriamanitra aloha hevitra anankiray a nampitondrany ny lohateny hoe Fahasoavana ampy. 1 Corinthiens 2 Corinthiens chapitre 12 verset 9 ny anaran'i Jesosy ny fo izy tamiko ampo anao a ny fahasoavako ampo anao a ny fahasoavako ampo anao a ny fahasoavako saratony tananao ndao tsika anambara ny etaetantsika iombona amin'Andriamanitra bebeko be dia be ny zavatra mety mifamaofao eo amin'ny fiainanao tsy laviko mety misy zavatra mafy be ao misy zavatra mampitomany misy zavatra ao mavesatra mety misy zavatra ao mandratra ty teny aminao fa afaka hifarana andro arivo zany satria atao mifanatrehan'Andriamanitra ianao ataovy ao anatinao fotsiny ny fahatsapana hihoary fotsiny le hoe mila zavatra avy amin'Andriamanitra ataovy ao anatinao fotsiny hoe tompo ianao aiko amen. Entoa anilanao sakafo mifotsika ho an' Jesosy amen. Toetreo mandraky izay omeko anao ny fiainako handray anao afasakaizanao
Vavolombelona aminao aho hoe tsy indray mandeha tsy indroa no nananako an'ity fahatsapany ity teo amin'ny fiainana. Misy zavatra faran'izay mafy mitranky tena midonana izy tena tsy taolana mihitsy satria efa mihoatra noho ny taolana ilay izy. Fa misaringotra ianao amin'izay azonao sarangotana. Fa izay sarangotanao mamotsitra taoly. Tsy maintsy ianao mitodika any amin'i Jesosy. Ary kely izy lalana ampianarany tompo anao hoe ny olo-pantatrao, ny olona mety heverinao fa tianao na manodidina anao, na zavatra mety hoe circonstance nantenainao, na mety hoe tsy haiko hoe misy rêve napetraka hoe ty rangamba tena eto amin'izay vao tena se réaliser fa maika izy brisé. Eo ianao tonga saina hoe Jesosy tena tsisy akoatra anao kay, ary tsisy afa-tsy anao kay. Fa vao misokatra ao amin'izay ny fonao